fanambarana amin'izao fotoana izao miarabantsika rehetra asaintsika rehetra aritraritra amin'ny farany eno izao zanam-pandarana izao fa araky ny fanampatarana moa tamin'ny herin'ny anio dia vahiny hafa indray no entina ao anatin'izao fandarana atrika zao dia ramatoa Iliana Bezaza izay sekretera nasionaly ny antoko PSD izay manohana moa ny candidat Marc Ravalomanana amin'ity fifidianana fihodinana faharoa ity sy efa eto ny tenany amin'izao fotoana izao miarabanao ary misaotra anao nanaiky fahita eto anivon-daty fanambarana. Miarabanao namana Raphaël dia mikopatanana koa atsika amin'ny lafiny teknika namana aina ary indrindra moa miarahaba ny mpiaino rehetra ny ity fandaharana atrika ity manerana ny Madagasikara. Fahatarandra moa tsika mpiaino fa misy ny antso atabe fa tsika miditra mivantana mametraka fanontaniana ho an'ny mpivahiny atsika amin'ity fandaharana ity ny 020 24 750 51 no ahafahantsika miditra mivantana mametraka izay fanontaniana ho an'ny vahiny izay fa apetraka amin'ny avatany fanontaniana ramatoa Iliana Bezaza hoe ianao isan'ny candidat ny rotsaka ny faninana tamin'izay hoe filoham-pirenena izay tonga ty fihodinana faharoa anohana n'Andriamatoa Marc Ravalomanana ianao raha ny zavatra hita nandritra ny fampielezan-kevitra ireny hita ny gasigasy nasehonao tamin'izay fotoan'izay tadidiko tsara dia tsy amin'ny ACC ny taingina sarety anohana ny Andriamatoa Marc Ravalomanana ianao inona ny ifandraisan'ny vinanao sy Andriamatoa Marc Ravalomanana no nahatonga anao anohana azy sa hoe rehefa lany Ravalomanana dia lasa minisitra? Betsaka anankiroa sosony zany le fanontaniana tonga dia vitaiko avy hatrany le anankiray faharoa hoe rehefa lany Ravalomanana dia lasa minisitra marihana fa niantso tokoa moa zany ny ekipan'ny Ravalomanana satria tsy mangataka hotoanana mazava ho azy satria hiatrika amin'ny fihodinana faharoa fa rehefa ny resaka izay sy Inga Ravalomanana dia marihina fa tsisy resaka condition dia izao mihitsy nolazainy hoe raha ohatra ka resy lahatra ianareo dia manohana anay aloha mba handresy fa tia tsy afaka hanao condition mialatsy indrindra ka zay dia anisany nahasarika azy satria zany proof fa tsy olona mpandainga sy mampanofy olona akory hoe omekoseza ianao dia tongava fa ny tenako zany dia tena nieritreritra ary resy lahatra rehefa nanao ny comparaison le vina anankiroa ianao moa ny teny hoe gasigasy dia marina tokoa zay satria le vina IEM zany tsy dia azoko loatra ny zavatra ao anatiny hatramin'izao fa ny zavatra fantatro fotsiny manodidina an'io vina io dia tany andafiny namoana an'io vazaha daholo no nanazava azy vahiny tsy voatery hoe vazaha frantsay fa misy koa olona avy anay ity nijery hatramin'ny farany mihitsy ny anankiray ihany anankiroa ihany ny gasy hitako tao dia Andriamatoa André Nirina Rajoelina sy Andriamatoa Naina Andriatsitohaina. Rehefa tonga taty zany le izy hoe azavaina amin'ny malagasy le IEM dia tany amin'ny Carleton izay voafetra ny olona nandeha tany ary betsaka mihitsy ny olona nitaraina hoe zahay malotoloto tsy tafiditra tany fa rehefa nahita tamin'ny fahitalavitra zahay dia mbola vahiny ihany koa no tena nanatsehatra amin'ny fanazavana zavatra tao satria zany zareo no namolavolany le IEM raha ny fahafantarako azy ka ny vina tena vina hoe projet de société mitombona dia tsy mbola hitako loatra fa le zavatra voizina eno ny besiny maro zany dia le resaka hoe nofinofy anao miamie anao paris ny ino moa parking ny EPP asina parking moa le tramway azafady tramway masina tramway zay tsy ratsy fa mba tiako mba nazavaina amin'ny fomba lojika hoe ahoana moa ny rafitra hatongavana amin'io satria raha vina nofinofy anie afaka samy manana daholy fa raha ohatra ka tsy voazava amin'ny vahoaka hoe aiza ny vola anaovana azy ary amin'ny fomba ahoana ny anatanterahana azy dia sarotra be zany ohatrany hoe sanatria
lehilahy manjeny viavo zay avaratra any dia te ahazo ianao dia ameko boine anao ameko hélicoptère anao dia mahino an'iny le vehivavy dia tara tokoa nefa rehefa avy eo vitany nataony dia atsipany any ianao mitaizany zanak'orery any ohatrohatr'izay ka ohatran'ny fandrika ihany zany ny fahitako azy angamo andriamatomaly karavalim-panana koa tsy manao iza ohatrohatr'izay ny anazy tsy any amin'le réalisation fa tena azavainy hoe ireto ny vina tia ny vola zao ny fomba zahoana vola natanterahana azy dia reto daholo ny zavatra mifandray ao anatin'le vina ka ny anazy dia gasigasy mitovitovy amin'le état d'esprit-nay dia anatin'izany moa zany rehefa miresaka ambanivohitra zay mihitsy le vinany sy le nofy ilainy fa kosa mba atao nofy mifanaraka amin'ny kolotsainan'ny olona zay eo aminao fa tsy hoe zay nofinofinao any no entinao forcé appliquena amin'ny olona zay tsy mahafantatra akory aiza misy an'izany miami zany ka ny ngara-valomanana zany dia ity resaka ambanivohitra ty novoiziny satria normal be tambanivohitra ny valopolo isan-jato ny malagasy ary anatin'izany betsaka ny mpamboly dia fantany tsara daholo ny problème n'ireo olona ireo fantany hoe mila lalana fantany daholo zany ny resaka fambolena dia zay zany no hitondrana ny raha dia izay zavatra izay mitovitovy ihany amin'le politika ny kibonay PSD amin'izao fotoana zao betsaka indrindra fa nareo candidat teo aloha ireo manohana n'ireo candidat roa amin'izao fotoana zao ho anao manokana zany hoe inona le tena anohanana azy rabola be sa rapitaovana sa le ohatra faingo isan-jatonao no entina isidan'ny marika Ravalomanana eny iny moko tsy maintsy entina tsy maintsy mientina ifidiny ohatra faingo isan-jato iny zay ambanin'ny olona fatratra nefa zay dia amboloa amin'izy ireny satria midika ihany olona efatralina nanaraka anao satria nanaraka nohon'izy resy lahatra zay tsy mba nanana 180 millions de dollars tsy mba nanana antsasaky millions de dollars ray akory azy ary tsy mba nizara vola kanefa ireo olona ireo dia tena nanaraka anay noho ny fandresen-dahatra miopampana loatra mbola taremarika tsy faheno teo amin'ny tantarany olona ilatsaka ho filom-pirenena eran-tany io taremarika vola nampiasainy Andry Nirina Rajoelina io ianao manohana ny candidat marika Ravalomanana fantako hoe misy zavatra tsara hitanao aminy tsy azo adonona koa zay fa mitondra teto amin'ny firenena zany andriamatoa marika Ravalomanana zany nanahoana kosa ny fahitanao ny fitondrany tamin'izay fotoana izay marina fa betsaka ny zavatra tsy tian'ny olona tamin'ny fitondran'ny marika Ravalomanana tamin'izy teo voalohany ary izay mihitsy natonga le hetsy-bahoaka tamin'ny 2009 nanongana azy iny tsy laviny iny ao anatin'izany ny lolom-po rehetra tamin'ny resaka 2002 izay nanana conseiller moa izy tamin'izay izay niray aman-dreny ajaina Norbert Lalaratsirahonana izay mbo omaly ihany niresaka tamin'ny TV Plus ary nanambara fa tena izy mihitsy no nanakana n'le fisian'le deuxième tour tamin'izany fotoana izany anefa saika ilamina ihany raha ohatra nandeha ny deuxième tour tamin'iny azo antoka fa mbola azo ny marika Ravalomanana tamin'ny fomba mihaja le zavatra anefa misy endrika hafahafa ihany dia ny haino ny nga Norbert Lalaratsirahonana moa zany nanaraka n'le torohevitra dia iny lolom-posy korontana zay nefa misy zavatra tsara nataony marika Ravalomanana tamin'ny fitondrana tamin'ireny indrindra ny fampidirana ny discipline ny fampiakarana ny arikarena fahobe na tiana na tsy tiana niakatra ny arikarena fahobe tamin'ireny fotoana reny fa noho ny lolom-po politika zay zany natonga n'le fionganana ka misy erreur maromaro zany tao ary mariako aminao fa za zao dia anisan'ny victime n'izany 2002 zany satria ny vady andefomandroko mihitsy ny voasambotra tamin'ireny tao anatin'le tantara ny Hazalambo dia anamarika kely fotsiny fa
inga raha valomanana ny voalaza fa nampigadra olona fa oka kosa tsy ho adino satria miteny foana zany indrindra zahay samby any amin'ny faritra le mahazatra mitenenina hoe côtier zany de mifampiteny foana hoe fanenjehana côtier de mariako kosa fa ny côtier tany amin'ny faritra misy azy ihany no nanenjika ny côtier tany amin'ny faritra misy azy nanao listra izay listra tsy fantatry ngara valomanana za akory tsy miteny hoe marina ny azy hoe tsy diso izy misy fahadisoana be fa kosa tsara mba samy mahafantatra ny responsabilité any daholo fa tsy hoe olona ray ihany zany no atao hoe diso tamin'ireny ary azo lazaina fa voasazy ihany moa zany Marc Ravalomanana tamin'ireny sesitany nahazo azy tany Afrika Atsimo reny ka ataoko fa ny olombelona samy manana ny défaut-ny kanefa rehefa niveriny izy dia tena ny baboka satria tratran'le fitarainan'ny olona rehetra niaritra nahoana moa zany niaran'ny zavatra nataony tamin'ireny hoe potika ny fiainany sy ny sisa de tena nilaza tampabe maso izy ny baboka hoe tena mifona aminareo ary vahoaka malagasy raha ohatra ka nisy zavatra tsy mety nataoko io am'izay no tiako hidirana hoe raha ohatra zany lany hoe Andriamatoa Ravalomanana tsy mety izy zany ny fahazoansa politika mahakasika ny zavatra ka io ny heloka mibaboana moa mody rarina le resaka vengeance politique ane raha ohatra ianao ka tsy mahay hoe mitendre la main ozy ny vazaha ary mahay reconnaître ny fahadisoanao fa raha ohatra ianao ka mitombo teny fatratra hoe za tsy diso ny marina foana nareo ny diso de zay ny mahatonga an'le vengeance politique ka ity zavatra ity ilana olo-kendry ilana ray aman-dreny satria ny tantarany tsy statike fa miodina ka rehefa tonga i Marc Ravalomanana sady efa nireconnaître le erreurany izy de zao izy na misy fahamatorana be satria ao anatin'ny politikany dia tena mireconnaître koa izy fa marina ilay zavatra niadiny filoha tombokolay professeur Zafy Albert tamin'ny fotoanandrony izay mariko eto fa izany filoha Zafy Albert zany no tena contre ny ngara valomanana tamin'ny fotoana fitondrany ary tena nahitsitsy be ny teny azy tamin'ny fitondrantena ny fitiavantena sy ny sisa misy vidéo any anaty Facebook any mikasika an'izany kanefa azo lazaina hoe ny haino ny torohevitra ny Marc Ravalomanana satria ao anatin'ny vinany tanteraka zao izay nisoniavan'ny fifanarahana miaraka amin'ny inga Serge Zafy-Mahova izay azo lazaina hoe izy zany no héritier ny hevitry professeur Zafy Albert dia nanao soni convention manaiky an'ilay fampiavanam-pirenena izay notadiaviny inga Zafy Albert mandra-pa izy lasa zany ary ao anatin'izany koa ilay fiverenana amin'ny rafitra fitsinjaram-pahefana izay ny matimatesany ihany koa izany Marc Ravalomanana zany no nanala ny rafitra nataony filoratsiraka tamin'ny faritany Mizakatena zao izy anefa resy lahatra fa tokony hiverina any amin'ny fitsinjaram-pahefana misy fiovana goavana misy fanetrentena misy fanajana ny olobe misy ao anatin'ny fomba malagasy zavatra tena hitako hoe tsara de ao akaikin'izay rehefa jerena inga Andrinirina Rajoelina betsaka neny ny aretan'ny malagasy tamin'ny zavatra nataony tamin'ireny 2009 reny ao anatin'izany lay tsy nanarany communauté internationale nitondra faisana tamintsika reny betsaka ny olona very asa be noho zany noho ny fitadiavam-bola teto an-toerana firifiry ny atiala ripaka 45 000 hectares ny ripaka tamin'ny Bois de Rose mbola tsy anatin'izany ny ala ripaka nanaovan'olona charbon mba hitadiavam-bola tsy Bois de Rose ihany fa rehefa tsisy le vola avy tany amin'ny Banque mondiale de raikitra ny
nandripaka ny atialantsika satria zay ihany zany no any mba hitany malagasy satria tsisy famoronana asa tsisy famoronana usine dia aiza moa ny olona hiasa aiza izy no hitady vola ny olona tsy maintsy hihinana dia ripaka nanomboka teo daholo zany ny atiala rehetrarehetra eran'ny Madagasikara nisy accélération be da be satria lasa mpivarotra charbon daholo ny malagasy tany ambanivohitra tao anatin'izany déscolarisation 1 million d'enfants izay no ezahany ngara Rajaonarimampianina naverina tany ampianarana ny ankizy ary mbola tsy tanteraka hatramin'ny farany aza betsaka ny le dégâts za mbola tsy naheno any ngara Joel mba nifona sy ny baboka tamin'ny vahoaka malagasy hoe nitondra zavatra ratsy tamintsika le zavatra nataoka mifona za mbola tsy naheno ary ny zavatra anyeniko mba nifonany dia ny izy ony nitondra ny ngara Rajaonarimampianina teo amin'ny fitondrana ka mifona aminareo noho zany dia satria maninona satria no ny tombontsoany manokana nivadika taminy moa ngara Rajaonarimampianina isaorana koa zany ity goro lazaiko ity zay ingabe Tsirahonana zay eo anelanelany eo ihany zany manodikodina ny rehetrarehetra eo dia nahatonga azy tsy ho lasa premier ministre araka le nantenainy tamin'izay fotoana zay namadibadiana ny olona lampanorenana io dia zay zany no nifonany fa tsy le zavatra rehetra ny aretan'ny malagasy ka amiko zany tena lavitra le fomba malagasy indrindra tadidintsika tamin'ireny izy tamin'ny transition reny dia zay ny tena tsy levony vavoniko aloha tsoroko ny mariny hoe aiza ny fomba malagasy ny ray aman-dreny rehetra noho ny fitiavanao seza sy ny tsy fitiavanao hizarana azy satria tany amin'ny Maputo tamin'ireny 2011-2012 Maputo Addis Abeba dia nisy resaka hoe fiaraha-mitantana fizarana seza dia ny zavatra voasony tany mbola atao ndray koa ray aman-dreny goro tamin'izay fotoana zay dia voasony le zavatra hoe hiaraha-mitantana amin'izay satria mba hialana amin'le hoe coup d'état sy fanonganam-panjakana zay tombotsoan'ny Madagasikara tanteraka no hialana amin'izany rehefa niverina tatiny ngara Joel sy ny olona miaraka aminy dia nivadiany ane le sonina tao tany satria tsy te hiara-mitantana amin'olona dia inona ny tranga ny tariky Ngazafy Albert rehetrarehetra tsy navelanody ianao zany miseho anao hoe ianao ny lohan'ny gasy rehetrarehetra eto Madagasikara izay farany mafy ianao zany dia ianao no mahafantatra mamela sy tsy mamela ny olona mody sy tsy mody zay le tsy tantiny vavoniko olobe zany filôzafy Albert zany navela ny ena tany Afrika Atsimo tany tanatiny 4 andro zay vao nampodina mialohan'ny ampidirantsika ny antson'ny mpiainaotsika tiako anontanianao ty hoe taony amin'ny nofinofy ary mpiainaotsika hoe manahoana zaka mety hisy eto Madagasikara raha tena lany Andriamatoa Marc Ravalomanana raha ohatra ka lany Andriamatoa Marc Ravalomanana dia ny nofinofiko voalohany aloha dia ny fametrahan'ny rafitra fitsinjaram-pahefana satria zao taloha tamin'ny Philibert Tsiranana nisy an'io rafitra io dia iza moa ny tsy mireconnaître amin'izao fa tamin'ny fotoanan'ny Philibert Tsiranana navitana zavatra be indrindra teto Madagasikara satria ny rafitra izay ny commune sy ny olona amin'ny commune nanana fahefana sy ny vola nampiatra n'izay budget communal rehetra izay andraikitry ny conseil communal représentant ny vahoaka dia zay nahatonga hoe vita daholo ny lalana rehetra trany ambanivohitra tamin'izany fotoana zany tsy namenatra ny tranom-panjakana vita daholo ny voirie rehetra ny canal nanao ny fanaparian'ny politika ny fahasalamana DDT trano rehetrarehetra hatrany ambanivohitra tsaroko tsara nisy boky nivakiko fa tamin'ny 1967 tsy hisotrony ny resaka choléra zany peste zany monko tsy hisotrony zany tamin'izany arety maso tsy hisotrony ny arety betsaka zany le aretina vokatry ny loto dia tsy hisotrony disparaître teto Madagasikara tamin'izany fotoana zany satria mipetrapetraka ilay fitsinjaram-pahefana zay any politika tokana
hahavitana hikarakarana amin'ny fomba tsy miangatra ny malagasy rehetra amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara. Rehefa niala tamin'izany fitsinjaram-pahefana izany tamin'ny faha-général Ramanantsoa tamin'ny mois de mars 1973 tamin'ny alalan'ny ordonnance 73/014 sy 73/015 dia foana ny fitsinjaram-pahefana tany amin'ny commune fa dia miakatra aty amin'ny foiben'ny fitondram-panjakana aty Antananarivo daholo zany ny hetra rehetra ary tsisy tsony zany ilay fanapahan-kevitra miaraka amin'ny vola ohatran'ny taloha. Dia teo manomboka teo ny ainantsika nyreto lalan-dratsy ambanivohitra izay lasa fahazarany ny zaza teraka tateoriana tsy malala fa tsy hoe lalan-dratsy any ambanivohitra. Taloha tompoko ireo lala tsara. Dia efa tamin'ny Ravalomanana tateoriana zay vao niverina nanamboatra lalana indray. Ka iza moa président Tsirana nahavita 11 000 kilomètres de route. 11 000 kilomètres mba ataovy an-tsaina zany. Satria maninona? Satria le rafitra nisy nahavitana an'izay. Nahavita 8500 logement mpanjakana. Satria nitsindro ny taranaka faramandimbo hoe ny fonctionnaire zany mba olona mihaja manana ny trano zay ampindraminy ny fanjakana azy mandritry ny fiasany. Dia hatramin'ny nivarotany ngara-tsirahonana ny tranon'ny fonctionnaire rehetra eto Madagasikara moa dia tsisy trony zany. Dia mampalahelo be fa le fonctionnaire zany voatery mamoaka vola am-paosy amin'ny karama zay efa vary masaka dia lasa olona mampalahelo kely nefa représentant ny fanjakana gasy. Dia latsa-danja be le fanjakana gasy nohon'izay zavatra zay. Zay koa zany anisan'ny bilan nataony ngara-tsirahonana. Zay mbola ao izy ao manao conseil ao amin'ny 4 ao. Ka izy dia efa nampiseho ihany koa ny tsy fitiavany an'izany fitsinjaram-pahefana izany. Ary mariako fa ngara-joelona tamin'ny débat lasa teo zany. Rehefa nanazavany io fitsinjaram-pahefana io inga Marc Ravalomanana dia zao no nataony. Tsy fantatrao eo izy izy fa iena izy izy ny fahefa président anao e. Dia zay amiko zany dia mbola midika fa ingara-joelona mihitsy champion du monde amin'ilay fivangongoany fahefana amin'ny olona ray. Ary tena niteny amin'le olona mifaninana aminy izy hoe enao nga sanatria zany hoe mba tsy teny hafahafa fa hoe tsy mahazon-draha ataontsika an'izay fa le fahefanao no iena. Ka zay mihitsy ilay iadivany mivangongo loatra amin'ny olona ray ny fahefana eto Madagasikara. Ka zay no ilana ny hoe fitsinjaram-pahefana satria lasa tsy maty manota zany le président. Ka azo antoka zany fa raha mbola ingara-joelona no eo dia ho saro-piaro izy amin'izay fahefana ivangongo amin'izay. Dia nanazava koa moa avy teo président Ravalomanana hoe ka afangaronao any ny régime présidentiel sy ny fitsinjaram-pahefana. Ka zay daholy raha tsy laza koa fa tsy ny resaka fandriam-pahalemana. Zay angambany mba hita mivaingana nazavainy zareo tao amin'ny EM satria nanao conférence manokana izy mikasika an'izany. Dia ny zavatra hitako amin'ilay zay mbola gasigasy foana io vahiny misy manamboninahitra frantsay no olona conseiller mikasika ny sécurité eto Madagasikara. Zay zavatra zay dia hitako hoe manambanimbany mihitsy ny fiandrianam-pirenena sy ny tafika malagasy. Tafika malagasy any misy manamboninahitra be da be na retraite maninona tsy nangalana tao mahafantatra tsara ny terrain, mahafantatra zany dahalo ny ady anaty akata. Aiza ny alalany manamboninahitra frantsay an'izany fa dia hoe mbola hoe fitaovam-piadiana drone dia mbola hamono malagasy indray. Zay zavatra efa nataondry zareo ny zany tamin'ny 2012 tamin'ireny opération tandroka ireny hoe namono dahalo. Ka zao ny fanontaniako misy fanamiana miavaka ve ahafantarana an'ilay olona hoe ity dahalo ity tsy dahalo. Fa sao dia mba olona malotoloto no hitanareo dia raha zainareo fa dahalo dia tifirina. Ka rehefa maty izy alaina sary dia ohatrany hoe trophée hoe ireny dahalo daholo. Aiza ny tribunal nandianana, aiza zavatra famonoana vahoaka reny zavatra nisy reny dia mbola hamafisina indray amin'ilay vinany ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana.
neny nga Marc Ravalomanana dia tsy hisy an'izany andeha hamono gasy zany fa hoe fitsinjaram-pahefana zany hoe any amin'ny fokontany any fotony zany a no homena fahefana zany ilay vahoaka dia any amin'ny fokontany any misy ny ray aman-dreny, misy ny tanora, misy ny olona afaka mifananatra, misy ny afaka manondro satria ny olon-dratsy sy ny olo tsara dia any amin'ny fokontany daholo fa tsisy ankoatran'izany. 020 24 750 no antso an-taribe fa atsika mametaka fanontaniana ao amin'ny vahiny ny amin'ity nio ity ampataratra fa Ramatoa Eliane Bezaza izay secrétaire national ny antoko PSD izay manohana ny candidat Marc Ravalomanana no vahintsika ao anatin'izao fandarana atrika izao efa misy sady ny piainao antsika ato manaja tompoko. Salama tompoko. Eto. Somary manalavitra kely ny radio aloha fa misy bruit be ilay izy. Raha apetrao amin'izay fa taninao. Misaotra tompoko, afaka mamaleva tany aloha ianao. Ie, lavalava ihany manko ilay fanontaniana hoe fa tara loatra ve mampatahotra inona moa zany inona nampatahotra tsy nitenenana an'izany taloha. Raha ny anjarako aloha dia ty deuxième tour ty nanohana ny candidat Marc Ravalomanana satria ny tenako dia candidat ka tamin'ny maha candidat dia tsy vinan'ny Marc Ravalomanana akory no nivoiziko fa nivinany antoko PSD ka tsisy zavatra tara na tsy tara fa rehefa tonga kosa ny deuxième tour hoe reto olona anankiroa reto no tia ny vahoaka malagasy dikan'izany manko tsy naresy lahatra ilay vinanay dia mipetraka amina position hafa indray zany zahay mandinika hoe iza no tsaratsara kokoa amin'ny Madagasikara. Zay zany ilay position anay. Mbola tsy tara loatra fa mbola amin'ny alarobia vao tonga ny fifidianana ka hatramin'ny ora farany anaovana fifidianana andatsahana an'ilay vato dia afaka mieritreritra foana ny conscience ny olona hoe iza mbola tsy zalo tsy miombokevitra amin'izany hoe tara zany dia hoe efa maty ilay olona vao tonga ny fanafody iza ny namono samy namono zato io nanazavy hoe marina fa misy ny zavatra ratsy nataony Andriamatoa Ravalomanana izy ny fona, misy ny zavatra ratsy nataony Andriamatoa Rajoelina izy tsy ny fona, asa iza ny metimety amin'izany ka ny ambanivohitra atao tohatra fiakarana mety marina mety tsy marina fa ny zavatra hitako tamin'ny fotoana na teo an'nga Andry Rajoelina tsisy resaka zany ambanivohitra zany satria nanomboka teo no tena nahoana moa zany nabe ny asan-dahalo ary nanangatsampona mihitsy ny asan-dahalo misy zavatra tsy mbola fahita hatramin'izay zany hoe tanàna may tanàna roapolo may zany hoe dahalo 500 miara-manafika zany anie zavatra mbola tsy fahita hatramin'izay raha tsy tamin'ny fotoana nga Andry Rajoelina
fa tamin'ny fotoana ny ngara valomanana kosa dia mialatsiny fa tena nisy politika ny tambany vohatra, tena nisy zany ary nisy koa ny fandriam-pahalemana. Mba jereo ny tantara fa aza falifaly manao fanatisma zay mba angatahako zany mba ataova amin'ny fo tsy miangatra le zavatra fa izy tiany tsy hoe tombotsoan'ny ngara joel na tombotsoan'ny ngara valomanana fa tombotsoatsika ny hiaran'ny zavatra rehefa lany ny ray amindry zareo ka mba aza atao hoe andeha hiaro be fahatany andry zareo fa tsy any ny lalana fa hiaro ny zavatra ao anatin'ny vili sy ny vilanitsika raha pitso ka oka mba tsy hanaraka be fahatany no ny fitiavan'olona ray za manao an'izany tsy hoe dia tiany ngara valomanana dia hanaraka anjambany na tsara na ratsy ny ataony fa tsy maintsy mitsangana rehefa tsy mety ny ataony dia mitsangana hoe tsy io ny fanarahana azafady satria ny antony hitsanganako dia nitombotsoa ny vahoaka malagasy fa tsy nitombotsoa ny ngara valomanana dia mody mifona rehefa misy ilaina ka tsy aloha hoe mifona toy izay tsy mifona efa tamin'ny 2014 nisy an'izany fifonana zany fa tsy androany tamin'izy niverina avy tany Afrika Atsimo satria nisy inona moa zany conscience zany mafy taminy le zavatra nisy tany mba nieritreritra koa izy ka za tika tena nisy diso natao satria ny anazy sestany ny ngara joel tsy sestany raha 2014 jusqu'à 2018 izy tany Frantsa dia nody amin'ny taniny satria izy frantsay tsisy olona ny forcé ary izy milaza fa tsy nandray karama tanatin'ny présidenceny re olona efatra taona ny France zany tsy bojobojo zany mba betsaka ny olona mampianaja zany fa dia volany no ilaina amin'izany ary izy tsy mba nijalijaly dia taiza zany nazahoany vola nipetrahan'ny tany aza atao koa hoe mialina toizaloana zay valopanaizareo aveo fa misy antso manaraka ato maheno tompoko tsy maintsy verina kely fantanina tsy maintsy reo foana ny olany io reo apaka eny tsy manina fa mitovitovy amin'le question anankiray farany tsy voavaly hoe tsy mahazoaina ve nareo raha tsy anareo no mitondra izy nisy ngara valomanana nitondra aveo izy tsy nitondra dia miditra indray izy satria mieritreritra izy hoe manana vina tokony atao ary zay rehetra za zao nitsangana nitondra hoe ho candidat ihany koa verina le mpiantso atsika teo raha tsy angamba izy maheno tompoko ianao ve hoa mahatoky fa tsy maintsy iray amin'izy voanareo no nany eo satranao nametaka izay fanontaniana zay dia ny malagasy no manapa-kevitra hoe iza no mitondra ka zay lany eo mitondra zay tsy lany eo na mahazo aina na tsy mahazo aina dia anazy zany fa tsy problemtsika gasy zay ny famaliko an'le voalohany le faharoa azo antoka tsy maintsy roa satria ireo ny faninana amin'ny deuxième tour ka mangataka amin'Andriamanitra mba tsy hisy ny korontana efa misy mpiaino atsika koa miantso ato manaja tompoko eny tompoko eny tompoko satria mbola nisy fiaraha-miasa tamin'ny cour de coopération zay tamin'ireny manaraka an'izay otriny tombonay any ve le tenyolona atao tsy mahazo azaina ve nareo raha tsy anisy ze hoe hofony hoy zay zavatra hitanay eto hoe nahoana moa zany ngabo kely hoe dia fifona malagasy dôlodôly rehefa hoe zany fifinana zany nanahinany zany raha ianao ve fona inako niverenanao hoe fitongan'ny Madagasikara dia anampitambazana olona ka olona ray foana mahay eto mahay daholo malagasy eto komsotra sora tompoko averiko indray fa io tsy resaka hoe olona mahazo aina na tsy mahazo aina
fa ny malagasy no misafidy fa zo ny malagasy tsirairay na ianareo miteny reo azy no manao kandida ohatra ny za nanao kandida ihany kanefa moa tsy nisafidiny maro anisany ny ahy dia mahazo ena ve za sa tsy mahazo ena fa ana zay fa mipetraka dia mijeran'izay hitako hoe metimety toanana kokoa zoako ihany koa zay fa nareo a ohatra ny tsy mahazaka n'le demokrasia raha lahanyeo ngara-joelona dia tsy mampaninona zay satria izy zany ny fidiny malagasy dia tsy ahazo aina zany ngara-valomanana dia tsy mampaninona fa tokony ohatran'izay koa raha lahanyeo ngara-valomanana dia mety tsy ahazo aina koa ny ngara-joelona fa tsy zany akory no mikonty na iza ny ahazo aina na iza tsy ahazo aina fa inona ny tena safidiny malagasy ary anatin'ny fifidianana no ahitanan'izany ka tsy hitako zay mampimenimenina anareo mikasika an'izany resaka mahazo aina sy tsy mahazo aina zany marapiantsika mpiantso manaraka misy fanontaniana teo hoe azo atao ve mijery ny sosialim-bahoaka tena tsy hoe azo atao fa efa misy zavatra ilaina tena ilaina ny mijery ny sosialim-bahoaka ampidirintsika ty mpiaino manaraka ty mananja tompoko Narava tompoko. salama tompoko Adikita sana narava mivahiny kandidata dia narava inao maradia fanambarana. mananja tompoko Inareo tompoko dia samy mpanao politika daholo anankiroa sisa. Rehefa manao propagandy ny pompanareo avy dia samy manao fiampiny. Moa izany tompoko ty fifanarahana lalàna. Manaraka an'izay manaiky ve ianao kandidata tsy ny pomban'ny ngano mahasaravanmanana fa raha ohatra ka lany ny ravelona dia manaiky fifidianana ve nareo sora tompoko. sora tompoko efa niteny tamin'ny débat ny filoha Marc Ravalomanana ary tsy niambahamba mihitsy rehefa nanontaniana hoe manaiky ny valim-pifidianana ve ianao dia tonga izy dia niteny hoe ahoana moa ny tsy anaiky an'izany manaiky aho izy izy fa rehefa nanontaniana kosa ngara-joel dia niodikodina tsy nety voavaly niodikodina hoe matoa tsy nilatsaka tamin'ny 2013 zao dia hatramin'ny farany tsy nety voavaly le resaka dia tsy fantatra mihitsy izy hatramin'izao na anaiky na tsy anaiky fa tsy mazava zany le izy fa raha misy ny tsy anaiky dia tsy Ravalomanana mihitsy fa i Rajoelina efa misy ihany koa ny mpiantso manaraka ato maheno tompoko maheno tompoko Ny fanontaniana petraka amin'ny vahiny zany dia zao raha ohatra ka lany ve Andriamatoa Ravalomanana dia azonao antoka ve fa mpandroso ny firenena sy hanala ny fahaserana amin'ny malagasy dia maro manarakaraka an'izay kokoa azonao antoka ve fa inamina ny firenena malagasy raha ohatra ka mbola ireo olona ireo ihany Ravalomanana na ihany Rajoelina no tonga eo amin'ny fitondrana dia hoe raha inona zany tena antony hoe naharesy lahatra anao zany hoe nanoananao an'Andriamatoa Ravalomanana ampetraikanao an'ireny antso izay nataon'Andriamatoa Ravalomanana ny tipany tamin'ny orinasan'olona tamin'ny teo amin'ny firenena fitondrana itin'ireny tamin'ny teo amin'ny fitondrana ireny sodabitaka misora tompoko afaka mamalevaka aminareo raha lany ve Ravalomanana azo antoka fa mampandroso raha ohatra ka ampiariny tokoa zavatra rehetra lazainy hoe fitsinjaram-pahefana ady amin'ny fandriam-pahalemana dia azoko antoka fa tena mampandroso tokoa ary zay no naharesy lahatra anay zay ny fanontanianao avy eo ka za mahatoko fa tsy zazakely izy io ka tena ho ampiariny dia ilamina ve ny firenena raha mbola ireo roa reo ataoko fa tsika tsy manana safidy fa tsy maintsy ireo roa reo ka atao zay ilaminan'ny firenena fa asakasaka izay ambolo korontana zay asakasaka izay ambolo korontana fa tokony samy hatsapatena fa tanindrazana iraisany ity ary samy malagasy fa ny zavatra hitako amin'izao aloha anatin'ity campagne propagande ity dia betsaka ny mpanoana za tsy miteny hoe mpanoana rehetra fa betsaka ny mpanoana ny 13 maherisetra mamonomono ny mpanoana ny Ravalomanana aza miteny hoe satria ianao manoana ny Ravalomanana tsy zany fa ny zava-misy no lazaiko zany ny zava-misy dia mampalahelo za kory tsy milaza hoe mpanoana rehetra ny 13 fa misy zany zavatra zany ka mba tiako koa zany mba ohatra ny
iray aman-dreny Ravalomanana omaly tary amin'ny kanja Mahamasina ny teny tamin'ny mpanoa anazy hoe ianareo aza maherisetra fa valio amin'ny tsara ny ratsy mba tiako koa raha mba misy zavatra ohatran'izay mba teneniny nga Rajoelina amin'ny mpanoa anazy. Dia ny naharesy lahatra moa ngamba tsy iverenako satria efa izay daholo ny tenenina teo fa le antsonjay tamin'ny orinasan'olona taloha za tsy mankasitraka an'ireny oka mba hazava fa tsy hoe manohana ny Ravalomanana dia manohana ny défaut-ny rehetrarehetra taloha sy ho avy non tsy izay. Ty tsy resaka olona ny jerenay fa resaka firenena dia le fanontaniana mipetraka dia hoe inona no ahazo an'ity firenena ity raha pitso sy afaka pitso dia arakaraka ny valitenin'izay zany na tonga anay nanohana ary matoko zany efa nyteny teo hoe fa betsaka hoe ny défaut ny Ravalomanana teo aloha zay efa ny ahoana moa zany nanaova ny fonany. Efa misy mpiantsika indray ato maheno tompoko. Salama tompoko. Manaja tompoko. Le fanekevitao zany raha mahatonga vezana raotana manokana zany ny rasitresnay fa zatra mamapakaka anazy zao ianao teo teny hoe discondition amin'ny fantoninao zay hoe discondition tao fa matoe anao nisy ranohana ny maro karavana nisy any ny condition telo tao elo tsy mampaninona raha faharoana rahakarakaizay to ianao teny hoe mazaka démocratie le malagasy mavoatra nefa ianao teo to teny ary nanamasina hoe 80% amin'ny malagasy azy hitata tezaka mahagagana ke zao alemanao politika zany efa fantana ny lalalemanao politika ireo efa fantana ny taliky zany ireo gato manmetianao raha anoana azy ao aty anatin'ny efa tany fa teroanao fividianana angananao zay arakaisio manokana to ty amezakiny ianao fa ianao hoe mahalala kosa ary mahafantatra hoe io olona toananao io ve tena mahavita tanteraka ary tena manana ny maharazo vahoaka malagasy zala tsy fanao politika tompoa olona mahita fianarana tsy mandininy lafa manam-paherena mamelaka fanontaniana aminao hoe fatany ve tena marary amin'ny vahoaka fa zay anao fa ny tena marary amin'ny vahoaka tompoa misy any amin'ny lany no voalohany reny tamavoatra fa tsy manavoanina dia anontaniako anao koa tompoa hoe izy volary io hoe mitonga eo fitondrano mety ho zaka ve manontany zay mety ho zaka ve mihinana zany hoe vary amin'ny sira na hoe asapaka fofa ho an'ny fitonianana zay zany ny fanontaniana lerako aminao to azay tena marary amin'ny vahoaka mila fahasalamana ny vahoaka mila fahalepalemana ny vahoaka mila misakafo maraina ataonao riva ny vahoaka mila fanomanana ny famorenana le mahavoatra fa ty entina anao bela zao fotony le izy fa eo aveo tonga eo tianao akoy ary fa tsara nzay za maranako an'le faneokevitro sy ny fanontaniako ohatrany gasy ty asa matobe zaza ianao teny hoe gasigasy fa maninona moa raha tena tena hoe tena gasy tsara ino manko ny vahoaka malagasy eo anatin'le 80% tsy mainty amin'ny frantsay mba mangataka aminao tompoka amin'le fanazava-kevitra resaka hoentinao atao tena mazavatsara amin'ny teny malagasy rehefa vary amin'anana tena vita to Amisotra anao tompoko. Afaka mamaleva ya raha nyresaka hoe tsisy condition aloha dia mety na mahatoky ianareo na mety tsy mahatoky ianareo fa zako aloha tsy afaka andainga tena tsisy condition tsisy resaka hoe za atao ministre na za atao zao tsisy an'izany fa hoe raha resy lahatra aloha nareo dia manohana fa mampanao politika anay zany hoe tsy maintsy ho avy ahoana moa zany tsy ho avy ny politika tsy maintsy ho ambony sezany fampiarana azy fa raha amin'ity resaka fanohanany ity dia azafady kosa tsy azo forcena zany fa tsisy zay ny azoko lazaina dia za kosa tsy milaza hoe tsy mahazaka démocratie zany ny tantsafa sao dia diso ianao mety diso fienoana tsy niteny an'izany dia hoe manohana efatrandro alohan'ny fifidianana eny 5 andro any elanelam-potoana entre les deux tours ka tsy hoe efatrandro androany akory vao nanohana satria ianao vao androany maheno ana amin'ity radio ty fa efa nanohana efa elaela fa sambany kosa mandeha amin'ity radio fanambarana ity ka tsy midika zany hoe manohana efatrandro efa ela ihany nanohana tompoko na dia tsy tamin'ny andro voalohany aza satria mbola ny eritreritra sy nandray ny hevitry ny ratsa mangaika ny antoko rehetra eran'ny Madagasikara fa rehefa azo kosa zany
ny hoe ina majorité ny eritreritry ny PSD dia zay zany nampiarina dia izy roa lahy tena mahavita marary ka raha ny eritreritra koa ty anankiray manana politika any ambanivohitra ty ny tena mahalala azy satria ny laharam-pahamena araky ny tena nazavainao tsara teo dia isorany ianao dia ny vilany fa tsy miamia akory fa tsy pari akory zany tsy laharam-pahamehana nefa zany ny tena lehibe ao anatin'ny vinany Ingara Joel fa le zavatra maika miteny foana ny Ingara Valomanana hoe maiky tsika satria marary ny gasy maiky tsika hoe ahoana ny rehefa marary ny olona any amin'ny 4 kilometra any ahoana ny azahoany fitsaboana haingana ny sakafo zay le zavatra mahamaika ka ataoko fa ato amin'ny Ingara Valomanana no misy vahaolana amin'izany dia hoe tsisy olona mahazaka an'izany varotsy amin'ny sira ary fantatra ny fahoriany vahoaka malagasy mahita an'izany iny zahay any aminay any mampangotraka manga ny olona dia hohanina amin'ny vary zany any ny fahoriana mahazo zarara fa mbola ampy ara le vary tena fantatra zany ka zany mihitsy no antony hidirana amin'le vina zay mifanakaikaiky amin'le olona maika hanome vahaolana amin'ny vili sy vilany sy ny kapila manko zay ihany kapila manko le atao hoe vilany aty dia gasigasy tena gasy azafady indrindra fa betsaka koa le voambolana sarotra ny anazavazy amin'ny teny gasy indrindra rehefa mikasika ekonomia sy ny sisa ifonany zay fa ny mahamaika dia le hoe mba hazava amin'olona le message alefako ka voafetra koa le fotoana amin'ny radio tsy afaka eritreritra lavabe dia ifonako zany raha ohatra ka tsy mety amin'ny sasany amintsika fa mahamaika zany hoe mazava aminareo ny tiako tenenina dia indraindray betsaka koa zany rehefa miteny malagasy ofisialy indraindray zany tsy tonga dia tonga ty amiko le voambolana amin'ny malagasy ofisialy ka mba hampazava azy dia le voambolana amin'ny teny frantsay tena mifona ary mifantatro fa hoe misy tsy mety zany kanefa ny raha ohatra ka tonga le message zay indray zany le message le hafatra dia zay ny zava-dehibe fa misy pianotsika manaraka indray ato tinga mba no piano raisitsika farany ato manavy tompoko salama tompoko afaka mametraka fanontaniana avy hatrany ianao eny tompoko sotranao tompoko izy ny tena nandainga nisy resaka anakoroa manko izy iny ny ray zany ny resaka vola 5 milliards hoe nomeny Ingara Valomanana mba natanterahana n'le tetikasany lapantanàna Antananarivo dia ny ray hoe nandeha nijery any namangy ny Ingara Valomanana ono Ingara Tsirahonana sy Ingara Joel tany amin'ny bureaony dia omaly aloha zany tena niteny Ingara Tsirahonana zavatra roa ny teneniny amin'ny mahavavolombelona azy izy tsy nahita an'izany vola nomena zany ray zay dia faharoa izy mihitsy izy no nitondra ny Ingara Joel namangy any Ingara Valomanana ary no ny moa zany maharay amandreny azy dia tsy tiany hoe ny olona samy avy eto Antananarivo ve no hiady ohatran'izao ka atao anaty bureau ny président Valomanana izy no niantso any président Joel hoe tongava aty ianao dia namaly io izy hoe aza manao tenue de sport dia ny era tamin'ny Ingara Valomanana izy hoe manao tenue de sport izy ka ahoana tsy maninona dia tonga Ingara Joel miaraka tamin'ny tenue de sport tao amin'ny bureau ny Ingara Valomanana ka misy mandainga zany ao anjaranareo mieritreritra azy fa tsy zany io teny azy fa mikasika an'le vola indray mety tsy hitany Ingara Tsirahonana le izy satria marina fa tsy hitany masona fa tany amin'ny loi de finance ka jereo azo jerena amin'ny internet zany ataovy hoe loi de finance rectificatif
décembre 2008 dia mivoaka lavabe le izy a fa ao io zavatra io ka nahazo vola ny ministère ny décentralisation fa zany akory tsy hoe vola avy taty amin'ny Ngaravalomany ka nameny lela vola ka tsy any le izy dia normal be Ngaratsirahonana raha miteny fa tsy nahita an'izany fa izany zavatra zany dia nisy ary voamary ny gazety koa tamin'ireny fotoana reny zay tsy iverenako fa zay zay le izy mamaraparana ny fotoana angamba isika meko fotoana vitsy ianao entina amitinana ny resadresaka zay nifanaovantsika teto. Ie ny diako eto moa zany a dia anamafy ny fampelezan-kevitry ny filora Valomanana ao amin'ity fifidianana faharoa ity fiodinana faharoa ity ka teny amin'ny vahoaka ihany ahy hoe tandrembo fa Inga Rajoelina dia nahasaha nanohitra ray aman-dreny tao anatin'izany zany efa nilazaiko teo Ngazafy Albert Inga Ratsiraka zay nanaovana notam anefa dia olona tena nanampy azy tamin'ny fahazahoana iny fanjakana tamin'ny 2009 iny fa ny teny fotsiny Inga Ratsiraka hoe rehefa niditra amin'le coup d'état dia za efa tsy namany intsony dia Inga Ravalomanana moa zany mpifaninana ara-politika aminy zay voaroaka dia tsy nody mihitsy ka za dia tena tohina amin'le resaka tsy fanajana ray aman-dreny izay aloha tena tsy mialamiko ka itsika moa inona raha oharina amin'ireo ray aman-dreny ireo ka tsy hosahany ve no hivadika avy eo koa zany a dia tena tondrako fanentanana dia hoe raha mbola ity rafitra tsisy fitsinjaram-pahefanana dia kely aza no mbola hoeto izay nanomboka tamin'ny mars 1973 ary hitatsika tsara fa tsy miaina mihitsy eny ny faritra ary io zany nahatonga ny toe-karenan'i Madagasikara niemotra ny nahantra foana zany angamba efa tsy mila porofo betsaka ka mbola zay ihany no mbola andeha atao eto dia azo antoka fa mbola hivangongo amin'le président de république foana zany le fahefana dia izy no mahalala n'izay tiany atao na nome subvention na nome inona nilaza mihitsy Inga Rajoelina hoe raha zany tonga eo ampiakariko ny subvention mbola ao anatin'izany lojika zany ane izy zany dia tsy hanao an'izany fitsinjaram-pahefana anefa tsy possible hoe ho hisy fitondrana hitondra fampandrosoana izany sy hitondra vahaolana amin'ny fiainantsika malagasy eto Madagasikara raha tsy tsinjaraina io fahefana io any fotony zay ny any tena mandresy lahatra ka entiko ampieritrretana ny vahoaka malagasy tsy resaka bogosité ty zavatra ty tsy resaka hoe tiako ihanina na tsy tiako ihanina mariako fa matoa zany ny latsaka dia zany zany tsy mankasitraka an'izy roa reo tamin'ny voalohany fa aleoko nirotsaka fa zany hoe ateoriana zany satria ny hevitray zany tsy nitazomina dia voatery zany misafidy fa mba miezaka ihany zay misafidy mba ao anatin'ny tombotsoa ny malagasy fa tsy tombotsoa manokana mihitsy azafady satria sarotra mandresy lahatra amin'izany satria betsaka zany le mpanao politika dia efa tombotsoany manokany foana nijerena raha ny amanokana dia tsy miditra amin'izany mihitsy ny fa mety atoky nareo mety tsy atoky nareo fa sans condition io zany hoe mety ahazo seza mety tsy ahazo seza fa rehefa vita ty zavatra ty dia hafa ndray zany ny ady fa raha amin'izao tsika miteny zao dia oka mba nitombotsoa irery ihany ny Madagasikara ahafahana mampandroso no jerena zay angamba ny teny farany hoentiko eto eo koa zany mba tokony mailotsika amin'ny resaka halabato fa efa mandeha ny betsaka ny fa mandeha amin'le bulletin précoché sy ny sisa dia oka samby ho mailo samy hijery ny vatony na iza io dia ny teny farany moa zany hoe mahaiza koa manao tsara n'le marika amin'ny bulletin de vote dia avalona tsara araky ny toromarika zany le izy vao ampidirina dia landada tapitra ny fandaharantsika tamin'ity sy ny hoy ity Ramatoa
Eliana Bezaza izay secrétaire national'ny PSD no vahintsika indray tao anatin'ity fandarana atrika eto anivon'ny radio fanambarana ity. Saorana antsika rehetra naritra ny aino hatramin'ny farany. Saorana ihany koa tsika niditra tamin'ny antso Antaroby nametraka fanontaniana ho an'ny vahintsika ialana tsiny kosa ho antsika rehetra izay tsy tafiditra tao anaty